Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Miaravaka fanina hatrany antsika mpanaraka ny radio mata.com sy TV mata.com amin'ny izao fotoana izao. Mila fanadiovana tanteraka ny tontolo ny asam-panjakana eto Madagasikara, izay no nivoatra nandritra ny fankalazana ny andro afrikanina ho an'ny asam-panjakana. Mbola maro ireo fitarainana azo avy amin'ny fomba fiasan'ny mpiasam-panjakana araka ny nambaran'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. Tsy tokony hijanona eo amin'izany fotsiny anefa ny isika hoy izy fa tokony hikaroka vahaolana hanatsarana izany sy hanarenana izany lesoka izany. Ary fampiteny fanjakana ny vahoaka dia marina fa ao ny filoha izay mindarika azy fa ao a ny mpiasam-panjakana ihany ko a izay manatanteraka amin'izany. Marina fa misy ny ezaka izay efa natomboka, efa natao, mbola toizana, arenina, amafisina, avozina raha ilahy na reny rehetrarehetra ireny a nefa dia maro ihany ko. Ary ianao ekena mpanetretena fa tsy maninona ny zavatra misy eo amin'ny asam-panjakana. Za tsy anao hoe tombo bakivakyka sady marary mahamenatra fa ozy aho hoe ataovy tahaka le vaiakandrina le izy zay tsy takina felona atrehana sitranina raha ilaina ary tsy maintsy sitranina moa satria ilaina ho amin'ny fampandrosoana ny firenena. Raha mbo miresaka mpiasam-panjakana mantsy ny asam-panjakana dia matetika le lesoka foana eo amin'ny fitantanana ny raharaha izay samyny fanjakana no voalaza amin'izy ireny. Tsy fanajana ny fotoana, tsy fenoanareo olona mandrato raharaha eny amin'ireny sampanaraham-panjakana ireny, fampifilafilana, tsy fandalana ny vokatrasa amin'ny atao, ny tsy fanajana ny asi ny asa, ny tsolotra sy ny sisa sy ny sisa zany mampalahelo efa dia anao atsehana. Zany no fanakianana maro samihafa izay eny sy lazaina etsero raha voalaza izany asam-panjakana izany. Inona no anasantsika? Inona ny fanavaozana eo amin'ny asam-panjakana izay anasantsika? Tsy maintsy mametraka asam-panjakana isika izay manaraka ny toetrandro. Tsy mpandany vola na koa tsy andanina vola mihoatra noho izay tokony ho izy. Asam-panjakana manatona ny vahoaka, zany ny tena zava-dehibe, zany ny tena ilaina. Ary io dia anisan'izay voalaza teo fa dia le mpiasam-panjakana ny fijery azy ohatra ny mivangongo aty andrenivohitra, mivangongo any an-tanàn-dehibe, nefa maro ny ilana an'izy ireny any amin'ny faritra maro samihafa. Aleo ambianarina bebe kokoa amehevitra vitsivitsy amintsika ny amin'izay heveriko fotokevitra lehibe tokony ibaiko amin'ny fanavaozana sy fanatsarana izany asam-panjakana izany. Lafiny voalohany dia izay eo lafiny ara-toekarena mitombona hatrana le hoe tsy maintsy jerena kalitaoa sy ny volalany a eo amin'ny fanatanterana an'izany. Manaraka izany ny torokevitra faharoa izay arosoko dia eo amin'ny lafiny ara-tsosialy izay makasika ny lafiny fihavanana sy ny firaisankina ny mpiarahamonina, ny fandalana indrindraindrindra ny mampiretanindrazana ary ny fandraisana andraikitra. Ny fanamby fahatelo dia ny fiarovana ny zony ny mpiretanindrazana eo amin'ny fandraisany sy ny fifandraisany amin'ny raharaham-panjakana. Kolontsain'ny fanaraha-maso sy ny tombanezaka ary zany dia tena iverina fa zava-dehibe. Tsarovy fa ianao isika rehetra ireo a dia jeren'ny vahoaka ary tonga amin'ny fitenana hoe evaluen'ny vahoaka ny asa izay ataontsika. Ny fanambana anakiray izay everiko fa lehibe koa jerenareo ao anatin'ny fanavaozana dia ny fanomezana asina ny mpiasam-panjakana maha andro zay ankalazana ny zony afrikaine ny asam-panjakana sy ny fikandahan-draharaham-panjakana azy fotsiny fa voasambana zao hampafantarina
rendany rendanitra zany misy filohan'ny repoblika miatrika an'izany andro iraisam-pirenena amin'ny asa-panjakana sy ny fitantaran-dalam-panjakana zany manaporoko tokoa zany andeha mitory filoha fa tianova zavatra ianao dia mafantatra amin'ny mpiasam-panjakana rehetra zay anao no lohany mitarika azy fa zava-dehibe zany asa-panjakana zany marina ny voalazany namana avy amin'ny oropeina teo ahoana moa mampandehanany tômôbily raha sofera tsy ampy sakafo raha sofera marary andoha tsy ho tafita zany tômôbily zany raha nambaran'ny ministry ny asa-panjakana ny asa ary ny lalàna sosialy kosa maharano chan de dieu dia tsy voafaritra mazava ny isan'ireo mpiasa-panjakana eto madagasikara manodidina andro olona siray etsy any izy ireo kanefa mbola ao anatin'izany ireo mpiasa-panjakana matoto raha jerena tokoa andre matofoloha ny asa-panjakana sy ny mpiasa-panjakana zay anao ny filoha faratampona dia toy ny vorona lehibe nefa tsy afaka manidina kory satria mazefatra ny elany mazefatra ny elany satria be ny olana tsy voavaha ao anatiny ohatra fotsiny voalaza teo firy marina ny asa ny mpiasa-panjakana amin'izao fotoana izao voalaza fa roalina sy ra etsy 120,000 nefa mizavatra miseho hafahafa matetika misy olona faretirety de mbola mandraika rama ihany misy olona tsy miasa ty madagasikara kosa raha mivelany de mandraika rama madagasy misy olona tsy hita mihitsy remonde malaza hoe fonctionnaire fantôme nefa dia mampiakarama sahana amin'ny rehetra anisany manokoa ny matao filoha zay na zay fantatra ao za nefa manamafy fotsiny zahay dia ny tontolo manodidina mpiasa-panjakana mbola misy antsika miteny izao a mpiasa-panjakana ary maro zany mampiasa masina écrire tsy mahafantatra zany fisiana ordinateur zany ny tsifisina matetika no endrika sehoan'ny asa-panjakana sy ny mpiasa-panjakana ety ivelany